salama tainjanahary atsika jiaby. Professeur Zafy ity miresaka aminareo ty. Manana ny lanjany, manana ny asiny, ny teny fankena, ny teny fanomezana. Mitovy lanja amin'ny serment na ny fianianana ny teny fifanekena. Izany mahatonga ny tenin-drazana hoe izay mivadika kely ila. Zany hoe izay mivadika amin'ny teny nomeny dia kombo ary voany tsiny. Talohany nanendreko ny Monsieur Omer au Premier ministre de consensus tamin'ny SADC dia nanao fanekena antsoratra soniaviny Andriamatoa Omer ary nanao fanekena ambava teo anatrehany Premier ministre Fanon Fulgence izay namany Andriamatoa Omer sady namako koa. Ny zavatra voatsipika anatin'io fanekena io dia izao fanovana ametraka rafi-pitondrana vaovao hiala amin'ny rafi-pitondrana olo-tokana présidentielle izay namono ny malagasy maro noho ny fisian'ny crise post-électorale miverimberina. Tsy maintsy misy projet de constitution aroe, projet de constitution fédérale hanagnany ny vahoaka fahefana feno entina ampandroso ny fahatry misy azy sy amokatra ary ala amin'ny fahantrana. Projet de constitution unitaire na décentralisé na centralisé na monarchique hoy ny sasany. Ka isafidy ny vahoaka zay lan'ny vahoaka eo zany no constitution hitondrana ny 4e république. Izay ny etaetan'ny vahoaka ny voaka tamin'ny feonam-be-pirenena natao manerana ny faritra ny district sy teto Antananarivo teny Vato ary tamin'ny faramparany teo zay niarahana tamin'ny FFKM teny Vato. Nivadiky tamin'ny fankena nataony Andriamatoa Omer Belgique ary nilagny any amin'ny communauté internationale izay maniry atsika hagnano io fifidianana présidentielle izany hoe hiverigny amin'ny zava-nisy taloha zany hoe ampiady atsika samy malagasy ho avy indray zany misy famonoana eto noho ny crise post-électorale. Nolavin'ny Omer ny projet de constitution fédérale izay nentigna tao amin'ny conseil de gouvernement dia Andriamatoa Manoro sy Andriamatoa Tabera no présentateur. Dia nidinina indray manday kely tao fotsiny izy io kanefa tsy nety hitondra io tamin'ny conseil de ministre tagny Andriamatoa Omer. Nanomboka teo zany ny disadisa tamin'ny Omer sy professeur Zafy Albert. Nasaiko ny safidy Andriamatoa Omer satria efa nivadiky tamin'ny fankena. Na izy ametra-pialana amboninahitra, na izy hoesorina tsy ho premier ministre ny transition ntsony ka dia anjarany zany mieritreritra amin'izay. Tsara kokoa izy roa lahy Iandry Rajoelina sy Omer Belgique ho zao miara miala. Nanomboka teo zany ny fanilika andraikitra izy roa lahy reo nikoropaka nitagny amin'ny Ambohitsirotra, nikoropaka nitagny Mahazoarivo. Nilaza Iandry fa vognono izy andiniky ny projet io eny amin'ny conseil des ministres fa ny anjaran'ny gouvernement no manolotra an'izany agny aminy. Milaza indray Andriamatoa Omer tsy matoky ny Andry izy satria fa matetika mamitaka azy ka nitadiaviny aleo manao conseil spécial ny ministre Andriamatoa Andry eo izy roa lahy samy mandinika ary samy manapaka avy an-trany fa tsy manaiky izy hoe raha ny gouvernement hitondra projet any aminy kanefa ilavin'ny Andry rehefa avy eo. Tamin'ny nionko manokana tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina d'un côté sy tamin'ny Omer Belgique de l'autre côté no nanaovandry zareo io resaka io le fankena hoe fa ny anankiray miandry ny projet de constitution any amin'ny Ambohitsirotra ary ny anankiray milaza aleo manao conseil spécial fa eo sady manapaka avy hatrany satria fa tsy matoky ny anankiray izy ny Andriamatoa Omer. Samy nanoratako taratasy izy roa lahy ary mitovitovy ny zavatra voasoratra tao anatin'ilay taratasy. Tamin'ny Andry Rajoelina izao ny taratasy nataoko tamin'ny Andry Rajoelina.
ianao Andriamatoa Andry Rajoely manaiky hanao sonia les projets de constitution ary roso amin'ny fividianana constitutionnel raha ohatra ka entiny gouvernement ary aminao le texte. Eo maire Belgique nilaza tamiko fa mangataka indray izy conseil des ministres spécial eny aminao eo na rolahy samy manapaka avy hatrany de manao sonia raha ohatra ka mizavatra soniavana iroso amin'ny référendum constitutionnel. Zay zany tenerany taratasy nataoko tamin'ny andro taty amin'ny maire. Ianao Andriamatoa maire dia manaiky hanao les constitution fédérale na constitution unitaire fa tsy maintsy miaraka eo amin'ny conseil des ministres spécial izay ataony andry satria fa anao tsy matoky andry eo nareo zany rehefa d'accord samy manao sonia dia alefa avy hatrany. Ka noho izany conclusion nataoko dia hoe samy manaiky nareo roelahy zany amin'io projet de constitution io zany. Iandry manaiky raha ny gouvernement mitondrany, eo maire manaiky raha ohatra constitutiony karazana conseil des ministres spécial atao miaraka. Ka noho izany mifanatona nareo raha ataovinareo zany fanatanterahana zany teninareo zany satria fa tenin-dehilahy lehibe ataoko fa tsy hamitaka. Tanareo tsara le ambony ary voalaza hoe fa izay mivadika amin'ny teniny ataony dia kelila. Izany ny soratra taratasy nataoko tamin'izy roa lahy. Amaly ny taratasy Andriamatoa maire. Tsy nisy filazana eny na tsia mikasika ny rosoany amin'ny constitution vote constitutionnel fa hoe ny valiny dia hoe mémorandum soit constitutionnel avant ou après élection présidentielle. Ka noho zany tsy nisy valiny mazava atao na hoe manaiky na tsy manaiky. Fa i Andry Rajoely kosa dia tsy namaly hatramizao. Nanoratra tamin'ny Andry Rajoely aho dia ny taratasy nisoratako taminy dia hangataka azy hanaisitra Andriamatoa maire Belgique tsy ho premier ministre ny transition satria fa samby nivadika amin'ny teninareo nareo roelahy. Samby mavandy reo roelahy reo ny Andry Rajoely sy maire Belgique. Samby nagnadiso fagnantenana ny vahoaka, samby mamita bahoaka. Ngamba mety misy dossier maloto any tahorana ka ho izy roalahy hoe aleo alam-bahoaka toy izay alan'ny andriana international. Zany no fihevitra izy roalahy amin'izao fotoana izao. Ka mampalahelo zany voafitaka ny vahoaka raha bangona amin'ny teny tsotra zany ny atao hoe trahison ny etaeta ny vahoaka. Nagnantegna ny maro fa ho tontosa tamin'ity tetezamita ty ny fondation zay nantenany ny maro. Dobo tanteraka izany fanantenana zany satria fa namadika Andry Rajoely sy Andriamatoa maire. Milaza izy roa lahy fa avy amin'ny communauté internationale zany fa tsy avy aminy. Sangako velona ray zany i Pontsy Pilato fa ndray mandeha ty dia Pontsy Pilato anankiroa eo. Zany no anisan'ny zavatra mampalahelo amin'izao fotoana izao satria fa milaza tsy tompony andraikitra zany izy roa lahy.